Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Tranon-dolo. Nosoratan'i Aloka Tifson. Ireto avy no hanome aina ny tantara. I Hasina Fitia niaraka tamin'i Niaina Razafy sy Tahina Nantenaina. Nandray feo, Fanamby, Nanatontosa, Ariel. Tranon-dolo. Andro fahatelo. Toa mbola tsy taitra foana akory Victoria e. Ny andro ity vao amin'ny enina maraina ko. Tena tara marina. Fa ahoana koa ary no matory maraina ohatr'izao izy e? An! Aleo fohazina mihitsy ka. Malala a! Malala hoa! Ah! Ahoana e? Izaho mbola te hatory be ka! Fa inona no mampatory maraina be anao ohatr'izao e? Nga tsy hanao sakafo maraina ka? Tara ange lesy za e! Fa amin'ny firy izao ka? Tena tsy haiko fa mbola te hatory be foana aho ka! Efa amin'ny enina mahery izao ko! An! Dia efa andeha hiasa fa tsy hiandry sakafo maraina intsony ka! Tena azafady lesy a! Miditra amin'ny fito nga ianao androany? Eko miditra amin'ny fito ko! An! Afaka mbola matory ianao raha mbola te hatory fa aleo aho hiomana dia andeha e! Hum! Tena mbola hatory mihitsy aho raha izany. Toa tsy mino ny zavatra niainako alina iny aho. Aleo aloha nijanona ho ahy samirery fa hitako eo ihany ny tohiny. Sarotra ho an'ny dokotera manko ny hino an-dreny na dia ambarako azy aza. Haiko fa tsy maintsy hilaza izy fa nanonofy aho. Tiako ihany koa ity trano ity ka aleo tazomina ho ahy irery ihany aloha. Tsy te hiverina any amin'ilay trano nipetrahanay teo aloha intsony aho. Tranoko ty. Andriamanitro o! Iza kosa no nanaitra ahy teo izany? Tranony hono ity. Toa feo mibetroka mampatahotra be. Fa ahoana marina aza e? Misy inona marina ity trano nifindrana ity? Vao omaly ve rangahy no tonga dia efa re sady ny zava-misy? Aa, aleo aloha hifoha za ka. Ary toa mitomany Luna. Avia aty amin'ny maman haingana. Mangina moa kia. Non ndry e. Ndrasaka amin'ny maman mofo. Tsiny e ndry. Eo. Noana ny zanako. Izay fa mba nangina izy. Eto aloha ndry mipetraka fa Neny andeha hisasa vetivety any amin'ny douche a. Lasa vetivety aloha maman. Soa ihany fa mbola mandeha foana ny rano na dia efa ela aza no tsy nisy nampiasa ity. Aleo atao haingana fa sao mitomany eo ny zanako ka. Mangatsiaka be koa izany rano izany an! Fa tsara ery aloha e! Aleo aloha mihosotra savony amin'izay. Dia aleo mikobana amin'ny rano indray. Andriamanitro ô! Toa nivadika mena ny rano. Toa rà! Tena nivadika rà! Fa inona ary ity Andriamanitra ô? Rà daholo no mikoriana amin'ny vatako iray manontolo. Andriakako a! Ary toa misy tanana mangatsiaka be mikosoka ihany koa anie ny lamosiko izany e! Fa iza izany e? Vonjeo e! Vonjeo! Ohatra, ohatra, fa tsy madama vadin'ny dokotera ve iny rifatra niala ny douche iny e? Fa ahoana ary? Toa zara raha nitafy izy marina. Iny fa niditra any an-trano. Aleo hoe mba tsirihana kely eo amin'ny dosy. Toa, toa tsisy n'inon'inona akory aza ato. Fa ahoana ary? Ah, aleo makany an-trano ka. Ah, ody madama! Iza koa re izany e? Toa mbola mihorohoro foana aho ity. Hay ve ingahy Rakoto e! Mandroso ianao? Eh, fa, fa misy inona madama no toa mbola mangovitra foana ianao a? Hitako ianao ilay nitsoaka avy tao amin'ny douche. Nijereko anefa aho tsisy n'inon'inona. Tena misy zavatra hafahafa ity trano ipetrahana ity ingahy Rakoto a! Sao mba misy azonao lazaina? Teo izao an, dia nivadika mena ny rano nandroako. Dia iny ahitanao nitsoaka iny? Miala tsiny kosa aloha fa tsy ho sahy hilaza izany aho soa lazain'ny dokotera fa tsy mahatana tsiambaratelo a! Aa! Tena tsy haiko ry madama a! Za nefa mino fa mahalala zavatra ianao fa tsy te hiteny fotsiny. Tena marina e! Tsy mahalala n'inon'inona aho. Eny ary e! Fa raha mba misy kely fantatrao dia aza afenina anah a! Eh! Ny tena marina koa dia vao haingana anie aho no nipetraka teto Antanambao e! Fa taiza izany ianao taloha? Nitady ravinahitra tany Toamasina tany. Hay ve e! Fa raha izao no mitohy Rakoto a! Dia tena tsy ho tamana amin'ity trano ity izahay. Nareo ihany io ko! Fa hanatitra an'ity mangazona faran'ny vadinao ity no atombiako madama a! Oay! Misaotra betsaka Rakoto a! Tsy misy fisaorana re madama a! Fa hangata-dalana amin'izay angamba aho e! Mamerina ny fisaorana foana a! Izay koa moa ity mbola tsy mahamasaka akory. Ndraso! Ty, ty misy vola kely ho ety ho anao. Aa, tsy amidy ange ilay izy madama e! Fanomezana fotsiny. Fantatro izany fa fisaorana anao iny dia tazomy ihany e! Hay, misaotra ary tompoko. Izay fa lasa aho. Tena hariva aty voatavo ity. Nisy an'iny olona voan'ny omby tany an-tanimbary iny koa moa dia voatery tsy maintsy mbola nandray azy aho ko. Mety gaga angamba izao izy mianaka hoe nahoana no tsy tonga raha tsy izao. Tsy efa ho amin'ny fito izao. Antsoina koa anie ry Victoria fa tsy azo antso mihitsy tsy hoe ahoana e. Eny e, efa akaiky aloha e. Dia izao ve vao tonga Bill? Za ty efa mila ho fatin'ny tahotra amin'ity trano ity. Ohatry ny feon'ny moto any le teo. Dry. Ary ny hitsado ve ity e? Victoria! Victoria! Sokafy fa za ihany akia! Victoria aiza ianao e? Sokafy re fa mbola tsy nanidy varavarana tany ambany nge aho e! Mihidy re ty fa sokafy aloha! Nga? Ndraso ary jereko e! Vetivety aho! Dry, toa tena mihidy tokoa. Nefa ange dia tena tsy mbola nanidy trano aho e! Fa iza ary no nanidy azy ity? Eo re midira amin'izay fa efa misokatra io a! Mba ela koa akia nareo ko! Ka neveriko mbola tsy nidy ange e! Ary iza koa iny olona niditra any amin'ny salon iny? Olona niditra any amin'ny salon? Olona iza izany e? Sao sa manambahiny tsika? An ka! Jereo fa iny nivoaka iny indray. Toa misy vehivavy niserana ihany dia nanjavona tsy hita hoe lasa aiza. Fa ahoana ry Victoria a! Manofy sahady ve ianao e? Tsy nahita ininona akory nge ahako e! Afaka miresaka kely ve tsika? Apetraho aloha ny famakianao gazety. Mba nalaky ny rava ianao androany fa tsy ohatry ny omaly a! Fa misy inona akia? Tsy izany koa fa misy vaovao mahaliana anah ato e. Fa misy inona tokoa ry fa ohatran'ny hafahafa izany ity vadiko ity hatry ny omaly e. Mihaino an-dry e. Tsy vitako tazomina samirery intsony fa aleoko tantaraiko ambadiko ny zava-misy amin'ity trano ity. Dry. Toa za indray no tsy jerenao fa tsy miteny akory ianao e! Fa misy inona? Hono hoa ry Bill. Fa misy inona hoa? Mihaino an-dry ah! Mino ny fisian'ny avelo sy matotoa ve ianao? Fa ahoana e? Avelo dia matotoa ahoana koa? Valianao fotsiny ahy e! Mino ve ianao sa tsia? Eny e, betsaka aloha ny olona efa nitantarako mikasika an'izany avelo sy matotoa izany e. Fa hum, tsy dia mino loatra ny fisiany aho ko. Hainao tsara ange fa dokotera ny asako e. Mandeha par logique ny ahy ny zava-pantatro. Rehefa maty ny olona iray an, dia maty fa tsy hoe manangatra na hoe mivadika avelo izany ko. Izany hoe tsy mino ianao izany? Mazava ho azy. Tsy mino ny fisiany aho e. Ahoana e? Fa misy inona aloha e? Inona no mahatonga anao hiteny an'izany? Tiako ho fantatra fotsiny ny ao anatinao io. Hoe mino sa tsy mino ny fisian'ny matotoa ianao? Ka misy zavatra tianao ambara mihitsy ange raha izany e! Maninona raha tonga dia tsorina? Ka na ho lazaiko anao aza izany dia very fotoana fotsiny aho hitantarako. Haiko fa tsy hino ahy ianao. Vao mainka re tsy azoko. Lazao aho fa mbola manana fotoana lava ange tsika e! Eny e, ho tantaraiko anao ary. Dia tiako ianao raha mba hino izay lazaiko. Tsy sanatria ka ho lazainao fa mamorona ny saiko na hoe manonofy aho. Eh, teneno ary e! Izao ary ny zava-misy. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Tranon-dolo. Nosoratan'i Aloka Tifson. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Hasina Fitia niaraka tamin'i Niaina Razafy sy Tahina Nantenaina. Nandray feo, Fanamby, Nanatontosa, Ariel. Tranon-dolo. Mbola hitohy.